akory aby daholo androany a 11 février 1960 firy 72 73 nafatan'ny 74 je sais plus 72 73 74 nafatan'ny général Ratsimandrava. Oh, j'ai oublié. Donc, j'ai oublié la date. Je viens juste de me réveiller. Androany zany a fankalana zanany fahafatesany général Ratsimandrava. Général Ratsimandrava dia niady a tamin'ny 1972 niaraka tamin'ny étudiant rehetrarehetra 75 niaraka tamin'ny étudiant rehetrarehetra mitady ny indépendance ny Madagasikara tamin'izany fotoana izany. Ny problème dia narary ny fon'ny général de Gaulle dia efa nanomboka nanisy ny histoire ny hoe France Afrique tia mametraka olona manaraka an'izay tiany atao. C'est pas pour rien que olona 27 ans raha tsy iraka nampidirina teo fa ny zavatra ny géométrie tsy ny calcul tsy natao zany a raha tsy iraka le niaraka tamin'ny URSS tamin'izany tsy hoe any fa soviétique tsinona Union soviétique ny anaran'ny Russie sy ny Pologne sy ny anina tamin'izany mbola nitambatra tamin-drareo miaraka amin'ny Allemagne après la Seconde Guerre mondiale. Tany zany dia efa nanomboka le tany zany dia efa nitohy le adiny 1947. Nefa tsika colonel général c'est la même chose. Général, moi je considère plus comme un général qu'un colonel avant général là au petit cœur man taoli. Donc c'est un colonel. C'est un colonel, ouais. C'est un colonel. Et du coup, je continue. J'en étais où Sur les choses qui... Sur l'histoire et tout. J'en étais à pourquoi misy ny la France-Afrique maninona atsika tsy afaka mandroso. Dia da efa nanomboka tamin'ny 1960 zany nametrahana nitadiavana olona apetraka matoa napetraka tsiranana dia tsy dia nanaiky ny indépendance loatra. Izy tsy nitady ny indépendance mihitsy a, il voulait être un préfet de la France. Zay nametrahana an-tsiranana dia napetraka iratsiraka satria iratsiraka nanao censure tadidinareo tsara fa ny censure rehetrarehetra no tafakatra tambony pouvoir rehefa aveo a tous les généraux qui sont passés sont tous des censuriens. Exemple andry général Amady na koa Tiamana sy ny takiny reny génération Ratsiraka reny tous des censuriens. Maninona forcena hoe censuriens, maninona forcena hoe politique, maninona forcena hoe olona nianatra taty andafy no apetraka amin'ny pouvoir satria efa nahita sy nanandrana ny zavatra tsara ny luxe teto andafy sy ny avantage teto andafy. Dia natao miaraka amin'ny zanaky ny olona efa mpitondra eto koa amin'izay manana an'izay relation amicale fa tsy amicale le izy fa père fils azonareo ny tiako tenenina patriarche miaraka amin'ny zanany zany. Rehefa ianao zany miaraka amin'ny zanaka ny vazaha dia eritrereto zay hoe ataon'zareo hoe ianao zany tsy tena hoe olombelona fa mbola aty ambany aty, tsy manana zoanao rehetrarehetra fa mbola zoanankizy. Zany zay ny atao hoe narratif fitantarana amin'ny zavatra rehetrarehetra hoe efa atao anatin'ny conscience populaire rehetrarehetra hoe nareo des zaza, nareo c'est pas pour rien qu'on dit la mère patrie rehefa miteny an'i la France. Dia nareo dia zay ny ray aman-dreny. Zay foana no tenena dia lazana foana hoe l'Afrique est une page blanche. Tsy izany tena zany fa Chirac fa manina moa tenena andrago an'izany nefa manana ny civilisation antsika manana ny histoire antsika maninona satria fafana daholo ny maha-olombelona anao. Dia ny zavatra adin'ny olona rehetrarehetra hoe zay no ady
nataon'ny 1900 tamin'ny ray aman-drenitsika be tamin'ny 1947 dia mbola ataontsika amin'izao dia nataon'ny zokontsika zany ray aman-drenitsika be koa tamin'ny 1972 nanomboka tao Abera la révolte des étudiants. Zareo fa ressentir France-Afrique io. France-Afrique io zavatra endrana be qui s'est vu encore au Congo. Ça s'est vu au Sahel. Nanapotika ny taniny afrikana. Tsy zavatra konseven'ireo molona fotsy reo hoe ny afrikana tafavoaka sy mihinan-kanina tsara. Tsy konseveny mihitsy zany. Donc tsy maintsy hoe sary-bakolo ny apetraka eo dia tsy maintsy hoe asiana relation an'izay. Rehefa tonga mianatra aty dia tadidio fa zay foana fisanana ohatr'izay foana dia tadidio koa ty tsika malagasy amin'ilay conditionnement antsika le miteny hoe eny fa tsy fay miteny hoe tsy dia rehefa tafiditra anatina fiasana dia eny dia rehefa tafiditra any am-pianarana dia eny dia manaiky ny rehetrarehetra zay ataon'ny olona rehetrarehetra anao. Dia efa manana relation de soumission miaraka amin'ilay zanabasa miara-mianatra aminao, même si ianareo zany ohatra zao hoe nenao raha mbola mahay no izy ambony niveau no izy any am-pianarana, ianao raha voatery hoe manana niveau 4 fois 5 fois 6 fois mieux que les zanabasa fa mbola enjehana prof na enjehan'ireo. Zany zavatra hitako za lehibe taty zany raty j'étais dans les, je sais pas si c'était les meilleures écoles, mais quand même c'était des bonnes écoles, des très bonnes écoles, ça fait partie des meilleures quand même, 5, 6e, 7e rang amin'ny France rehetrarehetra. Donc zany ny zavatra hitako lehibe tamin'ireny zanakam-panan-karena ty andafy reny niaraka tamin'ireny hoe ray fianarana tamin'ireny zany hoe zanaka mpanao politika reny fatako daholo. Donc tiako tenena aminareo hoe efa zay nefa relation tadiavinareo fa tsika no tokony hoe mahay maka ny aditsika amin'izay. Reo fa zareo rehefa mitonga amin'ny tanitsika tsy tsika zany rara iny tsy rara iny zay tsika fa mivola sy arena be ambanin'ny tanitsika ny tiano alainao. Ny intérêt no andehanany ao. Rehefa tsisy ny intérêt any aminao dia izy tsy hanampy anao zany. Tadidio foana zay. Ny olona rehetrarehetra mieritreritra an'ireo hoe sauveur satria zay ny ao anatin'ny narratif populaire ny malagasy sy ny afrikana ny zareo no nametraka an'izay tao anatin'ny lohantsika hoe reo ny garant de la liberté, reo ny garant de la démocratie, reo ils sont garant de rien du tout, ils sont garant que de leurs propres intérêts. Dikan'izany ny intérêt any no voalohany indrindra apetraka eo. Dia rehefa azonareo zay dia azonareo hoe efa nametraka narratif minantsifinana izy tao Afrika tao. Nilazana hoe ny Andriamanitra no tena madio indrindra amin'ny fivavahantsika fa manina moa ny Andriamanitra antsika raha tena hoe tsisy dikany ny Andriamanitra antsika tsy sany averina amintsika. Manina bloqueny ao amin'ny Vatican manina no tazominy ao amin'ny Vatican dia tsy mazoko tian'ny olona rehetrarehetra. Manina ny arantsika lazana fa sozara, manina no exposénao amin'ny musée du Louvre, manina ny exposéna any amin'ny musée rehetrarehetra, manina no tazomina le tantara raha tena hoe tsisy dikany le zavatra atsika, raha tena hoe feuille blanche ny histoire atsika, fa manina no tazomina. Toutes ces questions là tokony mba posé ho any aminareo any amin'ny tany amin'ny sainareo hoe fa ahoana marina ty io Andriamanitra no entiny tamintsika io hoe resaka religion, reo io fivavahana kristiana io na islam na inona no entina tao amintsika atao io dia natao animbatsika, natao anapotika ny saitsika, natao anajanahana ny tantsika dia natao angalarana ny arenantsika sy ny taovantsika rehetrarehetra. Zay nitondrana an'io fivavahana io tao amintsika tao anampitehana antsika. Jereo tsara amin'izao fotoana izao feno secte be dia be mitsangana eran'ny tany rehetrarehetra, eran'ny Madagasikara rehetrarehetra rehefa ny secte no be dia be no fianarana, rehefa secte no mitondra olona be dia be no fianarana dia tadidio efa mahantra zay ny tanàna, mahantra ny tany tsy afaka mitsangana ve tsika je ne sais pas, mais mila mitsangana alony. Tadidio hoe ny gouvernement mitondra antsika io gouvernement ana mafia mangalatra
hitanareo tsara fa manana prove mihitsy ny tao amin'ny fanirisotoana nahitana azy hoe raha vato mangana ny resaka le tonne de bois de rose de mody lazana fa tamin'ny 2008 2008 isany 2016 2016 2016 nefa tsy 2016 fa tamin'izao eritreretinareo tsara manipulation médiatique narratif tato ty foana zay hoe narratif hoe efa manomboka manao narratif le andry hoe olona amilay sy ny tarina zay nanaovana an'io musée any Antsirabe io iprovena hoe janonana ela eo anjaratsika no manavitra ny tenatsika tsy mira miandra andreo vazareo tsy mira miandra andreo amerikanareo tsy mira miandra andreo rehetrarehetra fa raha nareo me manala andreo ao raha tsika rehetrarehetra me manala andreo ao anakarena sy roborobo be Madagasikara tsy anterehandrareo mihitsy ny mampiakatra Madagasikara fa ny apidina anazy sy tsy ampiana-kanina ny vahoaka afrikanina satria maninona satria raha ohatra tafavoaka sy mahavita mihinan-kanina daholo tsika tsirairay avy mahavita mianatra daholo tsika tsirairay avy sy mieritreritra de fatantsara mihitsy ny andrareo mahantra tsy manana ressource naturelle totale andrareo aty tsisy tsony tsisy minina hoe tena hoe feno volamena ty efa laniny zareo daholo zany rehetrarehetra zany de maninona aity no tsy afaka mitsangana koa satria misy arena ngeza be tsy ananany olona rehetrarehetra ao fanamboarana telefônina portable de zay mahatonga anazy tazomin-drareo mahanitra ny aity ny firenena voalohany indrindra colonisé hoe nankany ny indépendance zany de tsika ovina no mahavita mitsangana sa hoe tsy tsangana mihitsy fa aloha tonga de vita totana ny malagasy atsika satria tsika malagasy ny zavatra tetavin'ireo olona mondialiste reo dia ny anapotika atsika malagasy tsirairay avy salut frady zay no tetavin'zareo de anjara atsika tsirairay avy no mieritreritra hoe aiza ny lalana tiatsika ande aiza ny lalana tiatsika atao fa ny zavatra fantatra atsika fotsiny hoe tsisy tsy manana soa na amin'ny taky ny indépendance totale de manala andreo ambony eo na manaika de manaika akoho mandrakizay fa tato ty ny génération future zay efa be deabe ny olona misamitsangana samy teny no olona tavinonontrareo olona aripaka an'zareo be deabe zao misy efa manomboka tsy miteny tsonko ny sasany efa be deabe fa resaka io devoir envers la nouvelle génération io tiako tenenina hoe adiditsika hoan'ny hoavitsika hoan'ny ankizy hoavy ny zavatra ataotsika no ataoko eto lohany c'est ça ny adidiko ny ataoko adidiko hoan'ny tany kokoa no ataoko tady dio fa raha tsy mandrava de adidiny hoan'ny tany na avady anazy 5 jours fotsiny izy teo 5 jours 6 jours fotsiny izy teo amin'ny pouvoir ouais 6 jours ouais 6 jours fotsiny izy teo amin'ny pouvoir de maty izy rehefa avy eo zay no resaka atsika androany bonane chinois koa rehefa ny olona zay mpanao ana satria tamin'ny maly ny bonane de androany ny fety ny olona angambany donc zay no tiako tenenina zay no resaka tiako lazaina io narratif io zany mila mianatra am'izay tsika mila mapetraka ny vrai narratif atsika malagasy tiako tenenina mila mametraka ao anatin'ny sainy ankizy tsirairay avy ny tantaratsika malagasy ny vrai tantaratsika malagasy tsy tantarany foron'ny vazaha tsy tantarany foron'ny anglisy tsy tantarany foron'ny amerikana fa tantaratsika malagasy tokony mitsana ao anatin'ny saitsika ao ny rahavalona voalohany tsy olona ratsy fa olona mity tanindrazana tato dio foana zay ao anatin'ny tantarany amin'ny histoire nefa ny ampianarany ianarana amin'ny ankizy de hoe olona namono olona resaka tsy resaka ny adiny sy ny finjakana ny teo alohan'ny vazaha sy ny fanampotehany andreo vazaha no zavatra hitatsika fa le izy le hoe ny lely tamin'ny olona de vonoany daholo ny bandy miaraka aminy zany ny ampianarana ny ampianarana amin'ny ankizy any ampianarana à quel point tena hoe tsivotra be hitako zay ny zavatra hitako koa tsy manana argument sasany rehefa manenjika sy te contre ny argument tsy manana argumentation satria maninona
satria tsy ampy fianarana dia inona ny zavatra afaka tenena karaha makorely ty karaha zao ty karaha zao ty dia hitanareo le makorely ty tadidrisy fa nanomboka tamin'ny fanenjehana ny rana valona voalohany zay ny mpanjakantsika zany nenjehana ohatr'izay. Zay ohatr'izay foana no ataovy ao anatin'ny sainareo hoe ny zavatra nefa nentsika zany dia ataon'ireo vazareo foana hoe devoly makorely zao rehetrarehetra zao fa rehefa nenazy dia sacré fa anjakantsika no considéré any antsika ho sacré amin'izay manana ny lanjany manana ny asiny. Zay no resaka antsika dia takio ny trosa reo rehetrarehetra reo saribakolo reo koa misy zavatra anankiray koa tiako tenenina. Ny olona mahatonga an'ireo vazareo tafiditra ao amintsika tao dia olona saribakolo ny zareo déguisé amin'ny malagasy na dia gasy ary ny tena ny gasy ny rano gasy ny sainy gasy ny rany gasy ny vatany dia olona saribakoly. Tsika gasy ihany zany mifamadika ao an-taratsika amin'io resaka hoe indépendance totale io. Fa rehefa reo no tsy tafiditra eo tsony rehefa reo no haitsika manitaka anazy sy manala anazy dia androso Madagasikara. Tena hoe androso Madagasikara nefa ny tanteny Zafy Albera ihany io zavatra io. Raha nareo nahita Zafy Albera tsy nangalatra teo ambony pouvoir fa incapable tsy afaka nietsika tsony satria ny premier ministre ny vao vidim-bola sady mbola vasa taratasy dia tsy afaka nietsika. Dia zay foana mahatonga anazy hoe manitra Madagasikara tsy Madagasikara manitra fa izy manitra tsy navita nietsika hoe ahoana nietsehako hanasorana an'ireo tsy navita nanao zavatra radikala hoe miala ny ambasady ny vazaha ao amin'ny taninay ao miala reo orinasa vazaha rehetrarehetra reo ao amin'ny taninay ao zay vazaha rehetrarehetra dia dégage dia ampandroson'ny taniko sankarana nanao an'izay fa nyvonoan-drareo olona teo akaikiny ihany ny meilleur ami ny namono anazy. Zay mbola tsy ananantsika zay ambo zay ny ambontsika mal placé ny ambontsika mahavita manenjika ny gasy mitovy antsika dia haintsika tsara fa ny apiakatra ny tanitsika dia tsy haintsika fa tsisy olona tsony eo rehefa hoe apiakatra ny tany rehefa hoe irahina dia tsisy olona tsony samy rahina eo. Ninona à cause du storytelling, à cause du narratif, ny tantaratantarany zareo teneniny zareo marina satria ils vont tous à l'unisson. On appelle ça des éléments de langage. Éléments de langage en politique tu fais t'as des éléments de langage hoe zao rehefa olona amin'ny tena zao dia zao daholo ny valintsika rehetrarehetra rehefa olona amin'ny tena zao dia zao daholo ny valintsika rehetrarehetra dia zay ny nataony zareo fa au niveau mondial tsy au niveau an'ny colonie rehetrarehetra. Zavatra tenenina tsy hoe zavatra marina fa nataony ao anatin'ny saintsika hoe io ny zavatra marina ka anjakantsika amin'ny déconstruire an'izay dia ahoana fidéconstruisena an'izay mila mamaky boky mila mianatra mila mijery sy mitaha ny vaovao anankiray tsy son de cloche anankiray fotsiny jerena fa son de cloche ny rehetrarehetra. Dia eo nareo dia manana an'izay esprit critique zay dia rehefa manana esprit critique dia manana esprit libre. Rehefa manana ny esprit libre io rehefa manana accès à la connaissance dia afaka mitsangana foana. Voilà ce que tiako be ilay vondry. Merci ndry manomboka melava izy io. J'attends que dans un mois satria may comment dire ny lohako comment dit mon cuir chevelu là c'est brûlé et tout. Comment on dit cuir chevelu? Pourquoi je demande à une bon, zay no mahatonga anazy tsy mbola mandoky ny voloko mais je vais le refaire après. Donc zay no resaka antsika androany. Zay no tadidio zay hoe raha tsy mandrava dia ny ato an-tanindrazana. Génération 70 zany reny no navita ny ato an-tanindrazantsika. Tsika ve dia tsy havita hiady. Tsika manana accès à la connaissance plus que ny olona tamin'ny époque des siècles des lumières.
plus no reny olona reny de lumière en France, hein, plus no reny olona reny fa maninona antsika no tsy mahavita. Tadio tsara avant le siècle de lumière, hein, quand tu commences à étudier vraiment et tout, ça commence par les théâtres parisiens, c'est un théâtre ny opéra sy ny tariny reny. Ça commence amin'ireny na menitry ny olona tsy nianatra zany, qui s'est basculé dans les foires populaires. Azonareo ny tiako tenenina foire populaire ny basculé tany amin'ny foire populaire le izy a, de nanomboka manao an'le resaka théâtre ny zareo de mamoaka ny réalité tamin'izany fotoana zany, na de misy ara ny censure satria be de be ny censure, na de misy ara ny censure de namoaka ny réalité sur le terrain. Ny be de be zany ny olona hoe intellectuel niady tamin'izany fotoana zany satria mbola sous la monarchie absolue, hein, tamin'ny époque Louis XV, hein, si on se situe historiquement, ny zavatra no ny tantara no nisy ny vazaha ny natombohan'ny indépendance any zareo. Tao feno mouvance be de be, les jansénistes, les jésuites, sy ny rehetrarehetra ny reny anakabezany hoe anti-philosophe de nisy philosophe. Ny zareo tsisy an'izany hoe nandeha fianarana zany, l'accès à l'école raha tsy diso c'est nanomboka nanao an'ny idée hoe ny olona classe populaire je parle de i Bernardin de Saint-Pierre zay, eritreretinareo hoe 1700-1800 lery. Donc olona tsy nianatra, olona tsy ninakanina, olona niteriterena, olona mporetina, olona natao depuis des siècles des siècles des siècles des siècles des siècles. Ny vahoaka azonareo nisy ny noblesse, c'est par les gens qui sont riches et nobles et tout ça de ny destin tonga de destin ngeza be de rehefa tsy noble de mihinantsina manitra kely tika zany na vary hoanina ary indraindray tsisy, na mofo hoanina indraindray tsisy, nefa na vita nitsangana, nefa na vita ny sanitsangana satria leo efa deux générations, efa deux siècles tsy mba hoe anna fa hoe efa milliers d'années zany ny zareo nefa hoe boton'ireo olona reo hatramin'izay fa manina na vita nitsangana, manina ny tadiny indépendance, na manina na vita nametraka république. Zavatra tamin'izany siècle de lumière zany any zareo tsy nieritreritra misy ny république fa juste hoe mba manana soa daholo ny olona rehetrarehetra. Zareo mbola tsy nieritreritra zany hoe république zany, tsy tao anatin'ny sain-jareo zany fa monarchie ihany ny tetavin'jareo fa navadika an-jareo hoe république satria nitapahan-jareo teo en place publique ny lohan'ny roi Louis XVI sy ny vadiny Marie Antoinette. Ny zana moa de matimaty foana hoe tsy hoe ahoana na ny zanaka ny natsangany Marie Antoinette rehetrarehetra de ripaka daholo. Donc na vita tamin'izany olona kely fotsiny, olona tsy be de be ny olona homme de lettres sy homme de science tamin'izany fa na vita surtout que concentré dans une région ni resaka hoe siècle des lumières zany concentré que dans Paris. Azonareo concentré que dans Paris. Nefa rehefa nanomboka ny nouvelle révolution de niakatra hatrany Marseille. C'est pour ça qu'il y a la Marseillaise. Niakatra aty à Paris ny olona hanao an'ny révolution fa ny napiozongozona ny révolution, ce sont des penseurs, des philosophes comme Voltaire, Montesquieu, Diderot, ni fondateur ny encyclopédie, reny no niakatra, reny no niasa, reny no natonga antsika ohatr'izao. Zay ny teneniko anareo hoe natonga ny vazaha hoe libre zany. Reny ara mbola niady koa, anisan'ny Rousseau niady mihitsiny ho an'ny itovizan'ny zoan'ny mainty sy ny zoan'ny fotsy, ny olombelona rehetrarehetra mitovy à l'état naturel. J'ai oublié son œuvre à lui, c'est sur les inégalités là, mais il y en avait un aussi qui était un jeu, je redirai là. Des Bernardin Coux, de Saint-Pierre, des secours, les fanères, c'est quoi, fantenien, BDP, lutter
contre ny esclavage io dia ny zavatra hitantsika izay ny atao hoe narratif populaire. Je reviens sur ny mandinina ny colonisation mahatonga antsika mbola voapepotra zao. Narratif populaire, ils ont préféré de privilégier des auteurs socialistes, hein, mais qui sont racistes, ohatran'ny Victor Hugo. Reny nanapotika ny avancéan'ny ny zoan'ny colonie. Reny auteur reny fa nefa reny auteur reny tamin'ny époque any mbola nianatra ny œuvre reny zay fa amin'ny époque zao tsy de be de be no mianatra ny œuvre ny Victor Hugo. Tout ça en fait pour vous dire que ny narratif populaire ny tena izy dia ny olona maresy ny tena izy. Matoa ny vazaha tafavoaka amin'ny moral archi absolu satria naresy ny philosophe. Un camp philosophe naresy. Camp philosophe io be de be namana de tsy namana aussi il était philosophe. Il s'est désengagé parce qu'il y a eu des conflits internes, etc. Autre chef on a ça. C'est là le monde, c'est quelque chose qui se tourne. Et c'est à nous de faire notre propre histoire. Antsaratsika no manao ny tantaratsika. Nanjaratsika no mametraka ny tantaratsika, manjaratsika mametraka ny mahatsikatsika, anjaratsika no mametraka ny atsika, asatsika mihitsy ny adiditsika le izy araha fa tsy hoe anjara fotsiny fa adiditsika ho an'ny génération future. Olona tsy nianatra, olona tsy nanaso letra reo tsika raha niveau D3. Tsika zany niveau tsika zany raha comparena tamin'izany fotoana zany dia niveau tsika zany mbola ambony. En général, fa tsika tsy mahavita mitsangana fa maninona. Ça c'est la question dont je me pose. Fa eza où ça a failli? Tena le fitiavatena be loatra ve sa anona nefa ny janakatsika efa matiny zareo, efa vonoiny zareo. Zay olona samy mitsangana rehetrarehetra efa matiny zareo. Reo ce sont des gens barbares qui ne comprennent que le sang, qui ne comprennent que ça. Reo tsy namono tiky tenenina tsy rarahiny zany ny maha-olombelona anao fa ny zavatra hainy dia famonoana olona. Zay ny ataony ao. Tsy izany tsy ripakaripaka zareo fotsiny resaka castration chimique hoe ho ampanolan-jasa. Double tranchant io zavatra io. Resaka castration chimique io. Dia moa dia alefa daholo hoe olona mpanao rongony, olona zao, olona bla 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 bla. Fa ny zavatra tedaviny amin'io dia anadripaka olona contre anazy. Anadripaka ny olona contre anazy au niveau politique. Dia io ny amonony any olona zay contre anazy rehetrarehetra dia mody hoe mpanolan-jaza, mody hoe zao. C'est à double tranchant io zavatra ataony io. Dia zay moa dia alefa ny areniana dia hitanareo, nous en tant que peuple on réagit qu'avec l'émotion. Tsika tsy mahay miréagir miaraka amin'ny saina fa amin'ny fo loatra. À un moment donné, il faut savoir jauger. Mila mahay mandanja an'io tsara, indraindray amin'ny saina, indraindray amin'ny fo. Fa matoa izy mametraka an'io tsy le olona ina moa tiky tenenina, tsy le olona tena mpanolan-jaza no ataony mihinantsy fihinany ao fa io victime amin'ny prédateur rehetrarehetra dia alefany ao anatiny io dia castreny chimiquement dia vonoany. C'est ça qu'il faut retenir. Mila mijery mila façon micro zany jerena ny zavatra, mila façon macro jerena ny zavatra. Quand c'est micro c'est à l'intérieur, quand c'est macro c'est à l'extérieur. Il faut regarder les choses dans sa globalité. Zay dia nareo anjaranareo no mieritreritra. Fatako fa ny be de be ny tendray hoe zao zakala anatikala j'en ai rien à faire. Eo tsy ça m'éclabousse même pas. Dia le hoe nareo any an-dafy miseho anina tsy hoe zay aty an-dafy, c'est pas là le débat est que toi ny débat hoe tena tsy nianatra, tena tsy nampiakatra ny fomba fisainana tena, zay mahatonga tena manina fa tsy le za aty an-dafy no problème. Satria na za tany Madagascar ara dia efa mahavita miteny an'izany. Sa any Madagascar ara za taona ara dia efa mahavita miteny amin'ny ankizy mitovy taona amina hoe io Andriamanitra io hoe tena izy. Niodina daholo ny sainy rehetrarehetra zay tao anaty pasera voaroaka ny catéchisme. Za satria navita nanao contre argumentation amin'ny nefa mbola olona 7 taona. 7 taona c'est pas, non c'est même pas 7 taona, je crois que j'avais 5 ans. C'est pour aller au catéchisme, j'avais même pas 7 ans, j'avais 5 ans.
Et c'est des contre-argumentations naturelles, là, ça va être normal, là, ça. Ahoana ianao no andeha anday noloan'ny rasambe an'ireo vazaha reo, zay napiditranao ankizo hatramin'izay. Je vais te raconter Yapako Bakamanakara. Mon père, il a fait... C'est après son lycée. Ah non, après son collège, quand il a eu son brevet, après, ben, il a plein d'amis de Fianara et tout. Et on fait qu'on va faire Fianara. Et voilà. Donc, c'est pour ça que j'ai beaucoup d'amis de Fianara. Et il y a aussi une histoire assez familiale, hein, qui fait que j'ai beaucoup de liens avec les Petseleo et tout ça. Ça tient ni premier fiancé à Mamanay, hein, des Petseleo. Mais il est mort. Du coup, en fait, nous, avec la famille de ce premier fiancé-là, on a les femmes fanambadera, papa nes Mamanay, tati warina, tembola ochne, fianakafina fonsay. Et en fait, si na fait la ni fianakafini premier fiancé à Mamanay, fa na enfant na tembola kela tembola enfant bon en fait on a un lien entre guillemets familial, mais c'est vraiment familial là, mais arakamni fianakafini premier fiancé à Mamanay. Voilà pourquoi tu penses que je suis Petseleo. Ça type était péni au fianakafixana Petseleo. Et mon père aussi, il a grandi, il a fait ses études à Fianarantsoa et tout ça. Donc, il a fait son lycée à Fianara. Voilà. C'est pour ça que tu penses que je suis Petseleo, mais ni fat que nous suis Petseleo coucou ça. Du coup, c'est eux qui viennent plus de Fianara que moi, quoi. Voilà, mais oui, mais j'aime bien la culture et tout, j'aime bien, c'est lien familial, je sais pas si j'ai du lien de sang, mais en tout cas, pas à ma connaissance. Enfin, oui, Banakara, Pakamanakara, Tampaoke, et tout ça, t'es chaque. Bah oui, on est là-bas, en Témour, il y a beaucoup. Donc voilà, c'est nous, Gasakatika, Chaneteo. Du coup, une story à Tika, Anzaratika, Tika, nous m'amène Kanasi. Une tataratika, c'est un Anzaratika, m'amène Kanasi, on attend scène sans Nakatik. Telo. On attend scène génération future. Te Yua, Mila, Manom Kamni, Fitiavanante, Tenadi. Alors là, je ne sais pas du tout, mais en fait, je sais tout simplement qu'il a été à Fianara parce que il a travaillé pour Pierre Sophia, là, quand il était jeune. Et c'est marrant, hein, c'est l'histoire de mon mari et de moi, donc, c'est là, parce que mon père, comme il est déjà décédé, porté disparu, et tout, et ben, comment dire, je connais pas forcément à quelle école il était, mais je sais qu'il a fait ses études à Fianara. C'est tout ce que je sais. Il a fait ses années de lycée à Fianara. J'ai même pas le visage. Tu sais, j'ai juste une photo, mais je me souviens même pas du visage de mon père. Ça va jusque là. Hein. Kukundi. C'est le visage, c'est la photo qui me dit qu'il est à peu près comme ça, mais si c'est dans mes souvenirs qu'il faut puiser, ben j'ai aucun. Et du coup, voilà. Ouais, je sais pas. Mais beaucoup des gens de Fianara, en tout cas, quand j'étais partie à la soirée au Latada, là, beaucoup des gens de Fianara connaissent mes parents.
et me connaissent très bien. Ils connaissent très bien mon père. Justement, le DJ, il connaissait très, très, très bien mon père. Ah, parce que les deux papous se connaissent bien. Oui. Ben, oui. Ah, oui, tu m'as dit qu'ils se connaissent bien et tout. Ils se connaissaient bien, ouais. Et c'est pour ça que c'est pour ça qu'on est amis, c'est vrai. Et du coup, voilà. C'est un ténéna que allô, mat ou entendre, tout ça, mat ou asi. Et moi, en fait, j'ai choisi mon camp de mourir pour la patrie. Et maintenant qu'on a eu au coup, misy fotoana ny daholo ny zavatra rehetrarehetra. Misy fotoana ny daholo ny atao rehetrarehetra. Moi, je reçois des messages déjà, ouais. Ah, misy efa te porter plainte contre anao ny gouvernement son tarina. J'en ai rien à faire. Qui porte plainte, qui fasse ce qu'ils veulent. Moi, ny zavatra tedavy fotsiny a, de ny ampandroso ny tany, quoi. Apa-indépendant total ny tany, quoi. Peu importe hoe iza no tonga eo amin'io fitondrana io ka manome an'izay de za manaiky. Oui, ok, on est d'accord. Fa rehefa mbola tsisy olona manana mo ozatra, olona manana sandry hoe avitan'izay de za mitsangana eto foana. C'est tout. De daty diova ny 11 février de daty ngeza be atsika malagasy satria namonoana ny colonel fa tsy na mandrava. Ny anjarantsika no misafidy ny aditsika, ny indépendance atsika ve sa manaiky mbola ho zanahandro ho pendant des années, des années, des années, des années. Raha tsy mifotsika, tsika ihany afaka manavitra ny tenatsika. Tsisy olona afaka manavaka ny tenatsika zany tsy ireo Amerikanareo, tsy ireo vazareo, tsy ireo Rosianareo, tsy ireo Sinoareo no hanavitra tsika fa tsika ihany. Tady dio zay atao anatin'ny sainy tsirairay avy zay hoe tsika ihany no afaka mitsangana ho tenatsika. Tsika ihany zany ny ennemi atsika. Misaotra indrindra ke mizara isan'andro. Ah, je t'en prie ma miel. Je te fais des bisous, cœur sur toi aussi. De zay au tep tsika tsirairay avy tain'Andriamanitra, tainy rasana, tainy zanahary, tainy fanahelo, tainy fanany rano, tainy fanany tany, tainy fanany rivotra, tainy fanany afo. Ny afo koa ato. Il y a du pouvoir, c'est pas pour rien qu'on dit mauvais œil, c'est une bonne œil, c'est une tarina, atom ni masika ni misy ni afo. Donc, tahiny fanany volana sy ny masoandro ary tous les astres cette planète. Tsika tsirairay avy. Zay va au tep.